Raha nirarisoa ny vahoaka malagasy ny avy eo anivon'ny CTM dia nanao antso avo amin'ny sinin'ny fitoniana ara-politika ihany koa izy ireo mba hisian'ny fampandrosoana ara-toekarena ka hitarika hatrany amin'ny famoronana asa ho an'ny vahoaka tsy hakanavaka izany rehetra izany. Ny antso ny mpanao politika andray andraikitra mba hisian'ny fitoniana eto amin'ny firenena ka mba hisian'ny fanarenana ara-toekarena sy fampiroboroboana ny fampananana asa ny avy amin'ny conférence des travailleurs malagasy na ny CTM. Raha nanao firaritsoa noho ny fahatongavany taombaovao 50 sy 20. Raha antsika malala ny toerana misy ny firenena amin'izao fotoana izao, ny fanarena anazy ngamba dia mila firaisankina, mila fifandraisan-tanana, fifanomezan-tanana, mila ihany koa fitoniana indrindraindrindra, ary eo zany ny antso apetraka amin'ny mpitondra rehetra, indrindra mpitondra ara-politika, dia nisiny ny fitoniana mba tena hisiny fandriam-pahalemana marina ary tanteraka eto amin'ny firenena. Ny faharoa manarakaraka an'izany dia mirary koa zany ny aombiazana eo amin'ny lafi ny ara-toekarena izay mba hisiny ny fampananana asa sy ny foboroboany lafiny eo amin'ny tontolon'ny asa mba tsy hisy tsony reny zavatra nitranga tamin'ny taona 2020 reny toy ny nitranga tany Morondava na ny hetsika isan-karazany nataon'ny mpiasa mba hisy ny fifampidinihana sy ny fifaneraserana matotra sy mahomby izay dia mba ho an'ny tompontsoan'ny rehetra. Ny fahatelo manarakaraka an'izay dia ho an'ireo tatsaha indrindraindrindra zany a amin'izao fotoana azo lazaina hoe mampanano sarotra eo dia makahery anareo amin'ny famokarana satria nareo moa no mamelona ny andrenivohitra ary ny fangatahana ihany koa dia ny mba hitsinjovan'ny fanjakana anareo indrindraindrindra zany amin'ny lafiny fiahiana ara-tsosialy. Ny tena marihana moa zany indrindraindrindra zany amin'ny tontolon'ny asa dia ny hoe tsy misy fandriam-pahalemana raha tsy misy ny rariny sy ny hitsiny sosialy. Ary raha atao amin'ny teny frantsay ngy mba dia hoe une paix universelle ne peut être fondée que sur la justice sociale. Mahafoka be izay teny izay ka iveriko fa mety efa mpitondra fanjakana, mety efa amin'ireo mpandrara ara-toekarena ary mety efa ihany koa amin'ireo tompona andraikitra ara-tsosialy izay teny izay ka dia mba samy anezaka isika mianakavy ametraka an'izay rariny sy nitsiny ara-tsosialy izay mba hisian'ny fitoniana sy ny fandriam-pahalemana eto amin'ny tinosinazantsika ity. Araka ny fomba fijerin'ny CTM dia somary navesatra ny taona 2020 teo amin'ny fanarenana ny ara-toekarena sy ara-tsosialy na dia teo aza ny famoronana asa. Mbola tsy ampy ny tolotra amin'ny asa raha mitaha amin'ny tanady. Manodidina ny 5 isan-taona ireo tanora na manana maripahaizana na tsia no mitety asa kanefa ny tolotra amin'ny asa misy dia manodidina ny 8 alina monja. Avoakany mironana amin'ny sehatra tsy manara-penitra ireo tanora ireo ary ahitana izay avokoa ireo seaperiny eto amin'ny firenena. Manantena nefa ny CTM fa amin'ity taona vaovao ity dia isy rehefa-baovao hitsoka indray anarenana ny tontolo ara-toekarena ka ampitombo ny famoronana asa sy sy ny fahiana ara-tsosialy.